Vavaka fisaorana. Andeha ary isika hiaraka hitombo-tsaina, hiaraka hisaotra an'Andriamanitra. Amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Amen. Misaotra Anao aho ry Tompo Andriamanitra mahefa ny zavatra rehetra noho ny fanomezanao ny zava-boary, noho ny hankanton'ny tany, ny voninahitry ny lanitra, noho ny halabiazan'ny harena tsy voavidim-bola izay manodidina anay sy eo am-pelatananay, dia ny rivotra izany, ny masoandro, ny orana, sy ny sisa tsy voatanisa. Misaotra Anao aho ry Tompo Andriamanitra mahefa ny zavatra rehetra noho ny fanomezanao ny aina, indrindra fa ny aiko, ny ain'ireo rehetra tiako, ny fianakaviako, ny namako, ary ny ain'ny olombelona rehetra izay rahalahiko sy rahavaviko ao aminao. Misaotra Anao aho, ry Tompo Andriamanitra mahefa ny zavatra rehetra, noho ny famonjena natolotrao ho ahy, ho an'ny rahalahiko sy ny rahavaviko rehetra, tamin'ny alalan'i Jesoa Kristy Zokinay, tamin'ny fivanianany tetỳ an-tany, ny fahafatesany ary ny fitsanganany tamin'ny maty. Misaotra Anao aho ry Tompo Andriamanitra mahefa ny zavatra rehetra noho ny talenta nomenao ahy, ny fahaizako, ny heriko ahafahako manompo Anao eo amin'ny fiainako andavanandro. Misaotra Anao ihany koa aho noho ireo mpitondra fivavahana rehetra, ny pretra, ny eveka, ireo seminarista, ireo lahika lahy sy vavy mafana fo manompo Anao, amin'ny fandraisany ny adidy sy andraikitra tandrify azy eo amin'ny fiangonanao sy eo amin'ny fiarahamonina, ary koa ireo mpilatsaka an-tsitrapo marobe izay manohy tsy mitsahatra ny asa fanompoana izay natombok'i Jesoa Kristy Zanakao. Misaotra anao ihany koa aho noho ireo kristiana rehetra izay tsy mitsahatra mivavaka sy midera anao hatrany, izay mahafoy ny fotoana, ny harena ary ny talentany ka mijoro vavolombelonao marina tokoa amin'ny maha mpanara-dia an'i Kristy azy. Misaotra Anao aho ry Tompo Andriamanitra mahefa ny zavatra rehetra noho ny fanomezanao ny Teninao masina sy ny Sakramenta izay afaka ankalazainay sy raisinay, fa indrindra ny Eokaristia masina izay sorom-pitiavana lehibe indrindra, mariky ny fanekem-pihavanana vaovao sy mandrakizay. Misaotra Anao aho ry Tompo Andriamanitra mahefa ny zavatra rehetra, noho ity nosy lehibe nomenao honenana ity. Misaotra Anao aho noho ny fiarovana ny zon'ny olom-pirenena tsirairay ao, noho ny fahalalahana misy ao, fa indrindra ny fahalalahana mivavaka. Misaotra Anao aho noho ny fitondram-panjakana izay avy amin'ny vahoaka, ho an'ny vahoaka ary mihaino ny vahoaka, fa indrindra indrindra dia fitondram-panjakana matahotra Anao. Ary farany fa tsy kely indrindra dia misaotra Anao aho noho ireo fahasoavana rehetra tsy voatanisa nomenao ahy, ny sakafo, ny firahalahiana, ny fifaliana ary indrindra indrindra dia noho ny fahasoavana nomenao ahy dia. Enga anie mba hahatsiaro hatrany aho fa isan'andro isan'andro dia tokony hisaotra Anao Andriamanitra Ray, Zanaka sy Fanahy Masina. Ary enga anie aho hizara izany fahasoavana azoko izany amin'ny manodidina ahy, amin'ny alalan'ny fanomezako sakafo ny noana, ny fanomezako rano mangetaheta, ny fanomezako lamba ny mitanjaka, ny fanomezako fialofana ireo tsy manan-kialofana, ny fampaherezako ny marary, ny fitsidihako ny voafonja, ny fanaovako ny adidiko amin'ny maty, ary ny fanaovako ireo asa fiantrana rehetra izay afaka ataoko. Amen. Rainay any an-danitra, ho hamasina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, ho tanteraka anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omeo anay anio ny haninay isan'andro. Avelao ny fahotanay, tahaka ny amelanay izay nanao ratsy taminay. Aza avelanao ho azon'ny fitaoman-dratsy izahay, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary hosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Fanahy Masina. Misaotra Anao izahay. Fanahy Masina, misaotra Anao izahay. Fanahy Masina, misaotra Anao izahay. Ny voninahitra anie ho an'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina, tahaka ny taloha sy ny ankehitriny ary mandrakizay. Amen. Amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Amen.